Manolotra anao ny fampalalam-baovao. La 4G Batelma vous présente Ny Vaovao. Sardine trésor. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Mitony fidinana ifotony ataon'ny filohan'ny Republika miaraka amin'ny mpikambana ao amin'ny gouvernemanta hijerena ny olan'ny mponina sy ny amaliana izany eny ifotony. Omaly nanatona ny vahoaka tao Morondava ny filoha. Nivoaka androany permis biometrika vaovao manaraka ny fenitra sy manaraka ny ika farany. Maimaim-poana izany ho an'ny ireo izay efa manana ny permis biometrika teo aloha. Isan'ny lamina apetraka amin'ny fizarana izany isorohana ny filaharana. Misy fotodrafitrasa miorina eo amin'ny tany-panjakana ao Ivato amin'izao fotoana izao. Tany izay ilain'ny fanjakana ankehitriny anorenana fotodrafitrasa iombonana. Tsy hita mazava ny fandraisana andraikitry ny komuna Ivato manoloan'izany. Nahitana fienana hatramin'ny 50 isanjato ny vokatra tantely ankehitriny raha oharina tamin'ny taona maro tany aloha. Vokatra izay manana ny maizy azy, saingy tsy hita intsony izy mivokany eo amin'ny toe-karena malagasy. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, tsy ho Prime Ministra intsony Theresa May manomboka amin'ny fafitony volana Jona ho avy izao. Izay ny votoatin'ny fanambarana fampahafantarana nataony tamin'ity androany ity. Ny andinindreo avy hatrany. Finaritra tompoko lasy sy tompoko avy fotoana vaovao eto amin'ny Kolo Tv kamanazanao anaraka izany hatramin'ny farany. Nanombotsika ny vaovao dia mitony fidinana ifotony ataon'ny filohan'ny Republika miaraka amin'ny mpikambana ao amin'ny gouvernemanta hijerena ny olona ny mponina eny ifotony. Omaly nanatona ny vahoaka tao Morondava ny filoha. Miantarandriana io. Taorian'ny filakevitry ny ministra farany teo izay nitotosaina ivelana Antananarivo manohy ny fanantonana ny vahoaka ny filohan'ny Republika sy ny mpikambana sasany eo anivon'ny gouvernemanta. Omaly arak'izany, tonga teto Morondava ny haino sy ny fampitafa ary nijery vahaolana ho an'ny mponina ny filoha, tahaka ny nandrosoana vahaolana manoloana ny disadisany ireo mpitarika siklopos sy ny ben'ny tanàna eny an-toerana. Nisy ny fanelanelanana natao tamin'ny rontonta. Taorian'izay no nahitana marimaritra iraisana. Ankoatr'izay, nojerena ihany koa ny olon'ny tanora mikasika ny fampananana asa. Maro amin'ireo tanora na vita fianarana makasika ny BTP nefa ny miafiafy amin'ny tsy fisian'ny asa ary voahilikilika aza teo aloha. Ny maniry zany zay monsieur le président raha mba hampandraisana anjara biriky amin'izay asa zay ny tanora. Mety zavatra koa zao io efa miresaka moa zany monsieur le maire izy le lalana atao. Anareo mpandraraha eto zany zay rehefa miaraka monsieur le maire miaraka aminay. PDB ny asa atao eto, sasany amin'ny herinandro tonga dia ataontsika ho an'izay entreprise manana eto manana bulle strax tonga dia mba halamina daholo aloha le lalana monsieur le maire. Nareo miprioriser anazy. Fa tiana mihitsy mba mihetsiketsiky nareo mba amena asa. Fa zao kosa professionnel manao asa. Fa tsy hoe marché ity dia atao marché fotsiny. Ve na tonga avy akeo vita tsara ve sa tsy vita tsara. Ny vidiny atao mirary. Azonareo le izy tsy mila le makamaro zany sasany anao CSP2 atao 3 millions ariary ny mètre carré efa misy norme. Ankoatr'izay, nojerena ihany koa ny olana tsy fandriam-pahalemana, ny resaka fahasalamam-bahoaka sy ny maro hafa. Fa nivoaka androany permis biometrika vaovao manaraka ny fenitra sy manaraka ny ika farany. Maimaim-poana izany ho an'ireo izay efa nanana permis biometrika teo aloha. Isan'ny lamina apetraka amin'ny fizarana izany isorohana ny filaharana. Fianadadiny miantarandriana avatra. Ika farany ary ny firenena malagasy no manana azy voalohany. Takizao ny endriky ny permis biometrika vaovao izay nivoaka androany. Teboka maro ny tsy mampitovy aminy tamin'ilay permis biometrika izay tsy nanan-kery teo aloha. Ina moa izany fenitra zany? Ny fenitra io dia ao anatin'ilay manaraka mihitsy amin'ilay hoe ISO IEC 18013 2018. Rehefa manaraka an'izay fenitra zay itony permis de conduire itony dia maneran-tany izy io ara-dalàna hita daholo an'izay lalana andehanao rehetrarehetra any.
izany ihany koa zany ny carte grise dia manaraka an'izay felitra ny resaky firenena zay ihany koa ultra sécurisé izy ity infatigable izy ity manomboka androany zany maniera nandeha nyfanera Madagasikara rehetrarehetra efa afaka mamoaka an'izy ity daholo eto Antananarivo isy centre anankiroa ray eny Atsinjany mahasamihafa azy izy nareo ao jerentsika eny an-tanantsika eny izy efa hitatsika mahasamihafa azy tanteraka manaraka izany afaka manambary sika malagasy fa sika malagasy zao no mampiasa voalohany amin'ny tena felitra vaovao raitra indrindra farany iraisam-pirenena ity misy an'ity posy ity no posy io dia posy anankiray ao anankiray fa tsy ohatran'le posy hita maso tsotra hoe posy amin'ny telefona sy karazany ao anaty contrôle zany ny momba lay olona rehetrarehetra tena biométrika izy izan'izay fotoana zay ao daholo hitantaratra daholo ny zavatra rehetra maha-biométrika azy amin'izay fotoana zay. Arak'izany mamaky QR code izay singa ahitana ny mombamomba ny olona iray ity permis vaovao ity. Misy ny lamy manapetraka mikasika ny fizarana sy ny fahazoana misitraka izany na zany ho an'ireo efa manana permis teo aloha na ihany koa ho an'ireo vao hisitraka. Fiarovana azy moa dia hitantsika maso voalohany misy an'ity barcode laser ity io raha tsapaina romanany dia vita tokoa manarak'izay misy an'ity ihany koa izay alehanareo ariantsika rehetra maneran-tany raha vao alaina taratra izy io efa miseho ny zavatra rehetra ao anatiny dia ohatr'izay ihany koa ilay puce voalaza teo io tsy hita maso fa posy ao anatiny ao izy dia manana an'izay zavatra momba ilay olona le biométrika zany le données biométrika ho an'ireo zay efa nandovola zany nefa mbola tsy manana permis eny an-tanana amin'izao fotoana izao dia mba mena tombony zareo no mahazo an'ilay izy voalohany manarak'izay ho an'ireo zay olona efa manana an'ilay permis teo an'iny rehetra reny zany ka te hanolony azy dia soloina mainam-pony izy ireny ankehitriny manomboka mois de janvier no fanoloana an'izay mba tsy isiny ny fiazakazahana be zany efa misy fandaminana momba zay tsika hoe ny numéro voakatra amin'izao dia zao no mandeha numéro de voakatra amin'izao dia zao no mandeha ary izy io dia afaka volana vitsivitsy dia anana centre identificateur izahantsika eo amin'ny 4 manerana Madagasikara zany. 7 ariary ny saran'ny permis de conduire na ny fahazoan-dalana à 1000 biométrique ary mitentina 307 ariary kosa ny carte grise biométrique. Namafisina ny ady amin'ny kolokolo manoloana ity fiovana sy fanarahana ny teknôlôjia ity raha nambarany minisitra tompona andraikitra hatrany mandidina ny ora iray ny faharetan'ny fanamboarana izany raha toka feno ny atota taratasy rehetra ilaina. Fa toy ny fampianana ho 12 isan'ireo olona eto Madagasikara izay efa entina taminao teto amin'ny fampahalalam-baovao omaly nanamafy ny ministry ny ady tany fa fampianana ny fandaniam-bola mpanjakana ny antony izany tanjon'ny fitondram-panjakana ankehitriny ny sy ny fiantraikany ny fandaniam-bola mpanjakana amin'ny fiainam-bahoaka izany hoe ampiasaina amin'ny sehatra maro anasoavana ny vahoaka tsy hakanavaka ny vola mpanjakana miaina andrasana kosa ny avian'ny HCC raha toka mifanaraka amin'ny lalam-pandrena izany na tsy fanampanazavana. Izany mizorana amin'ny fitsitsiana amin'izao fotoana izao sady mitsitsika nefa mahavita zavatra tsara sy betsaka kokoa makany amin'ny fiainan'ny vahoaka malagasy. Izay ny antony nanolorana hoe aleo angena 12 ny sénateur zany. Rehefa miaina izay mazava ho azy miaina ny vola miasa ao amin'ny androm-panjakana io. Reny vola mpanjakana miala ao amin'izy ireny zany dia ho anamboarana foto-drafitr'asa sekoly zany ohatra, momba fahasalamana izany ohatra, momba ireo infrastructurel foto-drafitr'asa rehetra lalana sy ny sisa. Amin'izay tena misitraka tokoa ny vahoaka malagasy. Ary izay foana hoe tsy mila mifampiandriandry ny fandraisana baikitra. Misy district nina zay tena hoe misy district tsy manana hopitaly mba hoe izy zany akory dia izany no tena hirosona ary maika isika vahoaka malagasy amin'izany tena fandrosona zany. Fa hifarana rahampitso amin'ny 12 ora alina ny fotoanan'ny fampelezan-kevitra amin'ny endrika telo samihafa ny bulletin tokana ampiasaina izay miankina amin'ny isan'ny mpilatsaka ao fidiana ao anatin'ny fiara-piadidiana. Fanadina Henri Florio. Hifarana rahampitso amin'ny 12 ora alina ny fotoanan'ny fampelezan-kevitra amin'ny fifidanana sy lova-bahoaka. Araka ny lalàna ny fen'ny fifidanana tsy azo atao intsony ny endrika rehetra amin'ny taonan'ny olona hifidy kandida iray aorian'ny ora-pitso amin'ny 12 ora alina izay.
Isokatra amin'ny anora maraina ny birao fandatsaham-bato rehetra manerana ny nosy ny alatsinainy izao. Misy karazany telo mazava tsara ny bilety atokana ampiasaina mifanaraka amin'ny isan'ny kandida amin'ny farim-piadidina. Raha eo anelanelan'ny 2 hatramin'ny 10 platsaka hofidiana dia bilety atokana amin'ny endrika A5 tahaka izao no ampiasaina. Raha eo anelanelan'ny 9 hatramin'ny 12 ndray kosa bilety atokana 4 tahaka izao no ampiasaina eny anivon'ny birao fandatsaham-bato. Ary farany raha mihoatra ny 12 ireo kandida miendrika A3 tahaka izao ny bilety atokana. Amin'ny endrika 2 ny faminona ny safidy ho an'ireo mpividy. Ka ny safidy amin'ity ndray mitoraka ity dia atao miendrika anankiroa. Na amin'ny alalan'ny peny, tsy feta, tsy marqueur, fa stylo tsotra ary manga ny loko. Na amin'izay no anaovana an'ilay safidy amin'ny alalan'ny tanam-bokovoko, na rehefa tsy tia hampiasa an'ilay stylo dia amin'ny alalan'ny petatondro. Tsy ampiasaina intsony zany amin'ity fifidianana ity ilay fitomboka nampiasaintsika tamin'ny fifidianana filohan'ny repoblika. Raha tsy tokony ahitana n'intsony zany any amin'ny birao fandatsaham-bato amin'ny andron'ny alatsinainy. Nanamafy ihany koa ny vaomiera maleo tena amin'ny sanan'ny fifidianana CENI fa afaka mandray ny fitarainan'ireo kandida ho solombavambahoaka manerana ny nosy ary 420 ora ori ny fametrahana ny fitarainana no amaly izany eo anivon'ny CENI. Dia zony ny kandida sy ny mpanohana azy ny mangataka hanao fampitahana ny fitanana-tsoratra ny voka-pifidianana raha misy ny mampiahiahy azy. Zao araka izany ny fepetra ny raisin'ny CENI. Tsy systématique ny hanaovana ny fampitahana ary zany dia mifanaraka amin'ny lalàna. Fa manao fangatahana amin'ny soratra ny kandida na ny solotena ny kandida izay nazy fahefana amin'izany hangataka ny fampitahana ny fitanana an-tsoratra. Izay fangatahana izay dia ampiarahana amin'ireo fitanana an-tsoratra izay tiany hanaovana fampitahana ary biaterina eny amin'ny CENI ary 420 ora aorian'izay azahoan'ny CENI an'izay fangatahana izay dia mamaly ny CENI na ho atao ilay fampitahana na tsy misy antony tokony hanaovana an'ilay fampitahana. Raha iverenana 1valonjato ny isan'ny solombavambahoaka ho fidiana manerana ny Madagasikara raha toa ka 700 ny faram-piadidina manerana ny nosy. 4 amin'ireo kandida no niditra-ponja, isan'izany ny kandida ao Fandriana, Ifanadiana, Tsaratanàna ary Mahabo. 2 ihany koa no kandida namoan'ny Ainy. Raha ho an'ny isan'ny mpividy indray kosa 4,730 tapitrisa izany izay natana fitombony 3,770 isanjato raha oharina tamin'ny fifidianana tamin'ny taona 2010. Birao fandatsaham-bato 2,750 indray kosa no hita manerana ny nosy. Mitentona 2,30 lavitrisa ariary ankilany ny teti-bolana ampiasaina amin'izao fifidianana solombavambahoaka izao. Ary farany kandida miisa 700 amin'ireo 700 no nanendry ny mpitambolana ny fampelezan-kevitra ary ny 700 no efa nalefa ny eo anivon'ny CENI any amin'ny voamiera misana ny fanaramaso ny famatsimbola ny fianara-politika eto Madagasikara. Vinavinaina ny 17 ny volana jona izao no amoaka ny vokatra tsy ofisialy ny eo anivon'ny CENI. Fa efa eny amin'ny fokontany avokoa ankehitriny kara-pifidianana vaovao ho an'ireo izay voansoratra anarana atao anatin'ny lisitra fanampiny. Marisarisa amin'ny ankabean'ny olom-pirenena maka izany eny anivon'ny fokontany Henri-Flore. 2 andro mialohan'ny fifidianana. Efa eny anivon'ny birao pokontany avokoa ny kara-pifidianana vaovao ho an'ireo izay voansoratra anarana farany teo. Raha eo anivon'ny fokontany nanaovana fanadidina androany mbola vitsy ireo olom-pirenena naka ny karatra. Ankoatra izay, maro samihafa ihany koa ny fanomanana entina andavorariana ny fifidianana eny anivon'ny fokontany tsirairay avy. Ny fanomanana ny eto amin'ny fokontany moa zany androany moa zany ny fiofanan'ny ireo membrana bureau de vote rehetrarehetra eto amin'ny fokontany dia lasa niofana zany ny membrana bureau de vote. Fanambarana ny efitrano zany alahady zany na dia fety indreny ary dia andeha daholo izay rehetrarehetra iara-misalaha anamboatra amin'ny efitrano izay anomanana ny fifidianana alatsinainy. Tsy mbola nisy mihitsy olona nakany karatrany dia izay zany miezaka zany izay eto amin'ny fokontany anaparitaka an'ireto farak'izay aingana. Ny chef-secteur rehetrarehetra moa zany dia efa nampanasoana daholo dia maka par secteur an'ireto dia ho zaraina.
Ny favitriana aloha mbola tsy dia misy loatra. Nisy ny efa naka fa mbola misy vitsivitsy ireo ho an'le vaovao moa ireo fa ny taloha fa tsy misy tsony fa le vaovao le vao niditra sy le vao nampidirina zany ireo dia misy ihany ny tonga fa hatreto aloha mbola tsy tena hoe mihazakazaka izy io. Samy manana ny paikadiny ihany koa ny eo anivon'ny fokontany tsirairay hanentanana ny olona haka ny kara-pifidianany. Hatramina tongava aloha zany a zay fantatray ny anarany dia tonga tena mpanaterina ny tokantrano tsirairay avy dia ny ambiny reto zany a zaraina par secteur reto a dia chef secteur natao mizarana azy izany tokantrano dia mbola hanao aplaza amin'ny alalan'ny lakolosy koa zay fa zay moa zany tena aingana indrindra eto fokontany tonga dia maplaza amin'ny alalan'ny lakolosy zay a dia ny fisy moa zany efa mipeta-kely hoe fa tonga ny karatra dia ho azy masotomahany azy. Zay aloha fanamina paikady manokana moa zany dia amin'ny alalan'ny megafona ihany. Zany hoe zay ny ataony solona tamotama hoe tonga ny kara-pifidianana. Ho anareo le vahiny le vo soratra nanata ty anivon'ny fokontany tonga fa mijery ny anareo dia nisy koa feno taona. Raha misy fantatra moa le izy dia efa tsy maintsy menan'ny chef secteur hoe ty amin'ny olona any aminao aleo malivrena zay mahafaingana an'le zany mba hahatonga any ampelantanan'le olona an'le kara-pifidianana. Zay zany ny tanjony. Kion-dalana iray holalovan'ny vahoaka malagasy taoriany fa avy tany fifidianana filoham-pirenena farany teo ny fifidianana solovam-bahoaka izay ho tontosaina ny alatsinainy fa 17 ny volana May ho avy izao. Fa miisa 1.3 ireo avy amin'ny vondrona sadeka tonga eto Madagasikara anamafy ny fanaraha-mason'ny fifidianana ho solombavambahoaka izy ireo izay hiparitaka amin'ny faritra 7 eto Madagasikara. Tatatsiverasa. Tonga ireo mpanara-maso ny fifidianana avy amin'ny vondrona sadek faritra 7 eto Madagasikara no anaovana izany. Manandanja eto amin'ny firenena ity fifidianana ity raha ny fanazavana hatrany. Ny antony dia satria ity fifidianana farany ity dia fifidianana izay manome ny fototra farany le dernier pilier amin'ny fanorenana ny atao hoe processus démocratique eto Madagasikara satria ifidy ny olona izay hanao ny lalàna ny malagasy ary ireo lalàna izay ho foronina ireo izay ho volavolaina ireo dia hamaritra ny fiainan'ny malagasy atsoatsy. Ka izay no mahatonga anay tonga mba hahafahanay manara-maso ny fanaovana izany fifidianana izay manandanja izany eo amin'ny fanehoana ny atao hoe volonté malagasy, ny atao hoe tena hoe sitrapony malagasy zany mba ho tanteraka ao anatin'izay fanaovana lalàna izay. Etsy ankilany tsy hijanona amin'ny fanaraha-maso fotsiny ny sadek fa hitohy ny ezaka. Anisan'izany ny fanaraha-maso ireo toromarika na rekomandasion isan-karazany ary ny fanohizana ny fanamafisam-piara-miasa eo amin'ny Madagasikara sy ny sadek. Misy amin'izy ireny no efa notanterahana ary misy ny tsy mbola. Nanamafy ny fampiarana ny sazy manoloana ny mety ho fandikan-dalàna ihany koa ireto farany. Iverina eto Madagasikara afaka raina 2 volana aorian'ny fifidianana ny ampahany amin'ireo ekipa teknika hijery ny toedra ra eto amintsika. Fa misy fototra fitrasa miorina eo amin'ny tany-panjakana ao Ivato amin'izao fotoana izao tany izay ilain'ny fanjakana ankehitriny anorenana fototra fitrasa iombonana. Tsy hita mazava ny fandraisana andraikitry ny kominina Ivato manoloana izany hiona saina. Efa 2 volana izao no nahazo filazana avy amin'ny fitondram-panjakana tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra ny kominina Ivato ny amin'ny filan'ny fanjakana ny tany manamorona ny tobo miaramila vaovao ao anatin'ny farim-piadidiny ity kominina ity. Efa nisy ny enquête commodo et incommodo natao raha ny fanazavana ary efa tafaverina ny niveau ministera tompon'andraikitra ny valan'ny fanadihadiana. Ny zava-misy moa fotsiny tetỳ dia nisy an'ilay enquête commodo et incommodo izay fanaon'ny fitondram-panjakana moa rehefa misy tany ilain'ny fanjakana hoe le antsointsika pour utilité publique dia efa nisy moa izay enquête commodo et incommodo izay natao teto amin'ny commune mikasika an'ireo tany manamorona ny rano ery akaiky ny aéroport iny dia arak'izay moa dia misy ilay antsoina hoe fanokafana boky misy an'ilay doléance izay manana olazaina mikasika an'ireny fa fakana tany-panjakana ireny ka efa vita tsakasandava moa ny fanokafana ny boky io izay côté parafait teny amin'ny district dia nametraka ny hitahita ny tao daholo moa ny olona izay mety voakasiky ny fakana ny tany na fakana ny trano na
ny zavatra ananan'ny taratasy zay dia misy feim-potoana teo amin'ny ray volana zay mantsy mola zay lalàna hoe ray volana ny fanaovana zay doléance zay dia vita tamin'ny 26 avril ilay feim-potoana dia nakatona amin'izay zany ilay cahier de doléance dia naterina any amin'ny tompona andraikim-panjakana any amin'ny ministera izay misahana ny fananantany. Raha tsy ivona, nisy tompona andraikitra ambony teto amin'ny firenena nanao tantely afa-drakotra ireo tany-panjakana manamorona ny seranam-piaramanidina Ivato ka nivarotra ny ampahatany tamina teratany vahiny sy teratany malagasy izay mirefy 720 hektara izay namidy tamin'ny vidiny $100 ny metatra tora-droa. Averin'ny fitondram-panjakana ny vola amin'ny vidiny izay nividianana izany araka ny tapaka nandritra ny filan-kevitry ny ministra. Ny 13 febroary lasa teo ary miverina amin'ny fanjakana ny tany anorenana fotodrafitrasa iombonana. Raha ny fanadihadiana natao hatrany, efa nisy ny didina avoakan'ny komuna Ivato mampiato ireo fanorenana rehetra atao amin'ity tany izay ilainy ny fanjakana ity. Saingy raha ny zava-misy teny an-toerana tamin'ity androany ity, misy ireo manohy ny fanorenana. Tsy hita ny fepetra entitra raisin'ity komuna ity manoloana ny fandikan'ireo olona minimanorona eo ambonin'ny tany-panjakana. Andrasana ny toy ny rara ary hotaterina aminao eto amin'ny fampalalam-baovao. Fa ao anatin'izao vanim-potoana ny fampelezan-kevitra izao nanatanteraka faratoboka tao amin'ny distrikan'ny fanadinany Solombavam-bahoaka Andria miatrika arivo Piero larana voalohany ao amin'ny bulletin tokana avy amin'ny sika rehetra miaraka amin'ny Andrajoel Ampanjaka ben'ny tanàna ary ny vahoaka isaky ny fokotany sy ny commune mandrafitra ny distrikan'ny fanadina voasolitena tamin'izany avokoa arahoary ny sombany tamin'izay fampelezan-kevitra izay. Toky eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika aoriana izay ny atatsika mahakasika ny vokatra dianana ny hoe baume diana eo ihany koa ny tetikasa ampina izay efa tsiny ny vondrona Europeana vola ary ny hetsika Mada Dog Show izay tanterahana any Antsirabe rehefa avy eo. Je suis en poudre à un sachet, dans un riche en vitamine C. Bonjour, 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 mon patanzaka. J'aime souta samba samba cha. Bonjour, bonjour nariwe. Bonjour, bonjour. Marukaraz na gu amnas, salalota zamyan amnas. Je suis que diabète. Bonjour.
京延庆同出席Les meilleurs divertissements méritent la fibre By Telma. Accédez à tous vos contenus préférés en illimité avec la fibre By Telma à seulement 249 000 arrières par mois. Rendez-vous en Telma Shop. Sardine trésor. Sardine trésor. Sardine trésor. Sardine matchia Sardine trésor. Met bera miaraka amin'ny salady, mofo, na hoe atao goûter nenkizy. Sakafo rehetraretra. Hasoandrala ela miaraka amin'ny tsakitsaky. Sardine trésor. Qualité nazy. Tsara. Riche en oméga. Ilaina be rehefa mifety indrindra moa fa miaraka amin'ny fianakaviana. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Noho ny fitiavanao lehibe dia mendriky ny tsara indrindra. Or, argent, pierres précieuses, collier avec pendentif en argent, 15 000 $, bijouterie Tur Sergio, Victoria Plaza Antanmen, box A07, avant Saint-Père Biorir, box F003 F207, pavillon 427 à Nalaquet, bijouterie Tur Sergio, le paradis des bijoux. Veneto amin'ny fampalalam-baovao isika. Naniozantsika ny vaovao dia nahitana fihenana hatrany amin'ny 10 isanjato ny vokatra tantely ankehitriny raha oharina ny taona maro tany aloha. Vokatra izay manana ny maizy azy saingy tsy hita intsony izany eo amin'ny toe-karena amin'ny malagasy. Mampiona rakotoarso. Ny hendanja ny toerany vokatra tantely eto Madagasikara raha eo amin'ny sehatra raha toe-karena ankehitriny. Vokatra izay nihenatra amin'ny 10 isanjato raha oharina tamin'ny taona 30 tany hoany. Tsy maharaka intsony hatramin'ny vokatra ho an'ny tsena anatiny raha ny fanazavana hoentiny ity mpisehatra amin'ny tantely ity. Zao ny tantely raha tsy mitovy amin'ny taloha intsony zany. Taloha manko raha maka entana zay mahazo ohatra mahazo folo koveta valo faravakely zao nefa raha maka zao telo efatra minazy na amin'izao. Fatria ny tantely zao fa tsy dia misy intsony izany. Niakatra nanaraka izany ihany koa ny vidiny ho an'ny tsena anatiny hatrany. Fiakarana hatramin'ny 10 isanjato no hita tao anatiny izay taona maro ny fanesy izay raha ny fanazavany hatrany. Ny vidiny tantely moa zao miakatra hatramin'ny varotako hatramin'izay. Satria tamin'ny voalohany izao 4 arivo ny tena varotanay tamin'izay zavony anatra mivarotra 3 arivo ara dia manandefa izay. Taloha tamin'ireo mbola betsaka ny tantely. Fa tamin'izao nefa ilay maty daholo ny tantely tamin'ny vola tsika tamin'ny vola ilay nisy aretina ny tantely. Dia niakatra amin'izay vidiny tantely satria tsisy intsony. Tamin'izay vaninandro iray rehefa nisy fotoana tsy mivarotra tantely intsony. Dia rehefa nandiha amin'izay tsy hoe tena nomboka ilay tsy isian'ny tantely rehefa velona amin'izay ny hoe tantely raha ny siramamy izy ny. Dia izay efa tsy mivarotra intsony ary nantsika hoe efa tapataona tsy mivarotra intsony. Ankoatra izay, ny fahasimbany tontolo iainana sy ny fisiany aretim-biby no antony naharingana ny tantely teto Madagasikara. Ity sehatra ity izay mamelona tanora sy fianakaviana maro amin'ny faritra maro samihafa. Araka ny hitantsika teo dia nresazesaka niaraka tamina ampisehatra iray tao amin'ny tontolon'ny tantely isika. Ny tontolo izay tantely izay mihitsy no entiny mampiona rakotason antotanisa amin'ity androany ity izay atongavana eto amin'ny plateauan'ny kolo miarabanao mampiona ahoana tokoa ny makasika an'izay tontolon'ny tantely izay indrindra ny fanondranana raha ny eto Madagasikara manokana ny resahana. Miarahaba ny Davida Lalaina, miarahaba ihany koa ny mpanaraka ny Kolo TV amin'izao alina izao. Raha ny mikasika ny tontolony izay fiarina tantely izay no resantsika amin'ity androany ity dia ho resana manokana amin'izany araka ny fanontaniany Davida Lalaina teo ny mikasika ny fanondranana zany hoe ny zava-misy amin'ny ankapobeny eto Madagasikara manodidina n'izay fanondranana tantely izay. Raha bangona tokana angamba izay resaka fanondranana tantely izay eto Madagasikara dia tena nahita-pienana be dia be tokoa satria araka ny hitantsika amin'izao sary manatrika antsika eto izao dia niena dia niena ny tany fanondranana tantely makany ivelany. Izany hoe tany amin'ny taona 20 hatramin'ny taona 7 tany hoany itsika dia nanondrana tantely hatramin'ny 10,2 taona. Izany hoe nanondrana n'io vokatra io. Nanana ny toerana maizy azy tokoa ny vokatra tantely tamin'izany fotoana izany raha ny lafiny toe-karena no asiana resaka amin'izao fotoana izao kosa. Izany hoe ny taona 2022 dia
efatra taona monja no aondratsika makany ivelany, zany hoe nahitana elanelany be nidina be ny tany izay famokarana sy fanondranana makany ivelany izay. Ny taona 27 izaho teo dia nahitana 5 sy 4 alina taona, ny ena ho 20 taona izany ny taona 40 sy 2 nahita mpiakarana kely teo amin'ny 20 taona teo izany ny taona 70 sy 2 ary araka ny voalazako teo dia ny ena hatrany amin'ny 4 taona izany ny taona 20 sy 2 izay. Ary aiza kosa mahakasika an'ireo firenena aiza no andeha hanondranantsika an'ireo hoe vokatra tantely ireo? Tsara ihany mampafantatra mikasika an'izay toerana anondranana n'izay tantely avy eto Madagasikara izay, zany hoe ireo firenena anisany mpanjifa ny vokatra tantely avy ety Madagasikara izay dia ny any Frantsa dia anisany mandray an'izany vokatra izany, ny nosy La Réunion, Maurice, ny any Japon, ireo firenena mikambana ao amin'ny vondrona Européana ihany koa dia anisany manjifa ny vokatra tantely avy ety Madagasikara. Eo ihany koa ny zareo avy ao États-Unis ihany koa. Raha zay ny makany ivelany, ahoana kosa ny vokatra eto amintsika, aiza ny toerana tena mamokatra tantely bitsaka eto Madagasikara? Araka ny teneniko teny ampiandohany dia tena hoe anisan'ny vokatra arena eto Madagasikara ny tantely, saingy amin'izao fotoana izao dia tena efa maivana dia maivana izany vokatra izany, tsy manana ny lanjany firy intsony na izany na tsy izany anefa dia misy ireo toerana ataontsika hoe manana traikefa manokana amin'izany hoe famokarana tantely izany, manana ny lazany manokana amin'izay famokarana tantely izany eto Madagasikara araka ny hitantsika amin'izao sary izao hatrany. Ny avy ao avaratra andrefana ny tomboantsika azy dia anisany mamokatra tantely, mamokatra ny 50 isanjato ny tantely vokatra eto Madagasikara ry zareo dia ao anatin'izany ny Befandriana Nord, ny Antsoia, Mahajanga ary Morondava. Eo ihany koa ny eto amin'ny afovoan-tany zany hoe ny Haut Plateau dia anisany mamokatra ihany koa ny 30 isanjato ny tantely vokarina eto Madagasikara, ahitana an'izany ny ao Manjakandriana, ny Axe Sud Ambositra Fianaratsoa, ahitana an'izay vokatra tantely izay avokoa ary manana traikefa amin'izay famokarana tantely sy fiompiana tantely izay ihany koa. Isany ahitana ny vokatra tantely ihany koa eto Madagasikara, zany hoe ahitana ny 20 isanjato ny vokatra tantely eto Madagasikara, ny avy any Atsinanana mianatsimo ny Anosy Amakany, zany hoe any Maroantsetra sy Taolagnaro, anisany ahitana n'izay vokatra tantely izay na hatramin'izao aza. Ahoana kosa ary ny fanjifan'ny malagasy izay hoe vokatra tantely izay, ny fanjifana anatiny tiako lazaina moa mazava ho azy? Raha resaka mikasika n'izay fanjifana tantely anatiny zany hoe eto Madagasikara, ny fanjifan'ny malagasy an'izay tantely izay indray isika dia tena hoe nahita-pienana ihany koa manoloana, zany hoe manoloana misy fiatraikany amin'ilay hoe ny ena ny vokatra avy eto Madagasikara dia ny ena manaraka izay ihany koa ny fanjifany malagasy an'izany vokatra izany, zany hoe ny ataontsika hoe ny fihinana ny sambatan'olona angamba, ny fisitrahana ny sambatan'olona n'izay resaka hoe tantely vokatra avy eto Madagasikara izay. Raha ny taona 30 zany hoe tany amin'ny taona 27 hatramin'ny taona 770 zany hoe tany amin'ny fotoana nabetsaka ny vokatra tantely izay dia tena hoe 4 kilao tanoany no hoan'olona iray isa-taona no azon'olona iray, zany hoe nijifainy malagasy iray ao anatiny iray taona ny vokatra tantely no resahany eto. Fa amin'izao fotoana izao kosa zany hoe nanomboka ny taona 70 sy 2 teo dia fa tsy mihoatra ny 500 grama isan'olona isa-taona ny fanjifana, zany hoe ny fisitrahana n'izany vokatra tantely eto Madagasikara izany. Mazava amin'izay fa ahoana kosa ary ny hoe mahakasika ny hoe tetiandro ny fikirakirana n'izay tantely izay eto Madagasikara? Manana ny tetiandrony tokoa raha izay resaka fikirakirana ny tantely izay, tsara ihany ho fantatra izany ao anatin'ity fanadihadiana ity satria dia efa miresaka vokatra isika, miresaka fanjifana isika dia tsara ihany ny ahafantarana an'izay fa dia anisany toerana manana maha-izy azy Madagasikara raha amin'izay resaka fahaizana mikirakira ny vokatra tantely izay ho an'ny eto Madagasikara manokana. Izany hoe misy ireo tetiandro fikirakirana n'izany vokatra izany ao anatin'ny taona iray izany dia misy ireo vanim-potoana natokana hoe eto ny anaovana an'izao, eto ny anaovana an'izao, afana zany hoe manaraka misy norme arahana zany ao anatin'izay resaka filière na
tantely izay eto Madagasikara na any ivelany koa ara dia tahaka izay hatrany fa manana ny mampiavaka azy zany arakaraka ny toetany ny eto Madagasikara izay. Raha jerentsika manokana ny eo amin'ny fanadiovana ny tranony ireo tantely zany hoe toerana itoerana ireo tantely ireo ireo reny tantely manko raha ny marimarina kokoa dia ny volana Jona sy ny volana Jolay ny fotoana fanaovana izany zany hoe anatin'ny fikirakirana tanteraka zareo ny volana Jona sy Jolay zany mahatonga ny hoe amin'izao fotoana izao dia tena hoe vitsy tokoa ny tantely eny an-tsena araka ny hitantsika tamin'ny fanadihadiana nandeha voalohany teo iny dia satria dia hiditra ao anatin'ny fikirakirana fanadiovana ny trano tantely fanadiovana ny tranona reny tantely izy ireo amin'izao fotoana izao zany hoe anomboka ny asa indray. Ny volana Aogositra sy ny volana Septambra kosa indray ny fanaovana ny essaimage ao anatin'izay fikirakirana ny azahoana tantely izay hatrany izany rehetrarehetra izany. Ny volana Febroary, ny Septambra ary ny volana Novambra kosa indray ny fanaovana ny pose de os ho an'izay fikirakirana ny tantely izay hatrany mba ao anatin'ny azahoana vokatra ihany koa izany rehetrarehetra izany. Ary ny volana Aprily, ny Oktobra ary ny Desambra kosa indray dia fotoam-piotazana ny vokatra tantely zany hoe fotoana fiakarany vokatra raha marimarina kokoa ho an'izay resaka tantely izay eto Madagasikara manokana moa ny resana ao anatin'izany zany hoe any amin'ny volana Aprily, Oktobra, Desambra antsika vao tena hoe manomboka feno eny an-tsena izany vokatra tantely izany ary mety midina ihany koa ny vidiny amin'izay fotoana izay. Ankatrany mampiona recotation mitondra fanazavana mahakasika an'izay sy nitondra ny antotana izy ao anatin'ny tontolon'ny famokarana tantely eto Madagasikara izay. Makasitraka anao ihany koa David Lalaina, makasitraka ny mpanaraka ny Kolo TV. Zay ny amin'iny fa nivotoatin'ny gazety mpiseho isan-kerinandro Madagasikara matin hebdo indray no entina aminao anatin'ity fanadadiana manaraka ity miantarandriana. Nivoaka androany ny gazety mpiseho isan-kerinandro Madagasikara matin hebdo laharana faharoa amby sivifolo ho an'ny daty ny 4 hatramin'ny 3 Mey izay jifaina amin'ny vidiny 900 ariary. Enjeu des élections législatives, une économie en bonne marche vers le redressement et le succès. Ino lohateny lehibe hitantsika ao amin'ny pejy fahaefatra. Abus de confiance et menace de mort, Jean Ravanda, Zagas, bientôt devant la justice. Izay no amin'ny pejy fahatelo. Foire internationale de Madagascar, appuyer le dynamisme du secteur privé ao amin'ny pejy fahaenina sy fahafito. Ministère de la Jeunesse et des Sports, 3 prétendants à la direction des sports fédéral ao amin'ny pejy fahavalo. Candidat Rakotomangalanto miantso ireo mpifidy ao amin'ny boriboritany faharoa Andatsabato izay hitantsika ao amin'ny pejy faha 112. Ao amin'ny pejy fahafolo kosa no ahitanao ny makasika ny fandaharana Maman Super Chef izay fifaninanana rainao ao amin'ny fahitalavitra Kolo TV raha pitso. Fa tsy azo ekena intsony fanaovana osoka vokatra DNA ho ny tompona andraikitra eo anivon'ity orinasa ity. Tsena miisa 7 ary bomba DNA osoka miisa 700 mahery no tratra ankehitriny ary efa eny amin'ny fitsarana ny raharaha. Mampiona ny kotorso. Mpivarotra vokatra DNA hosoka miisa 7 sy bomba DNA hosoka miisa 320 sy 700 no tratra ary anaovana fanadihadiana ankehitriny. Hosoka izay tsy azo ekena intsony hoy ny tompona andraikitry ny orinasa DNA. Ka tsy misy mahazo mampiasa vokatra izay vokarin'ny DNA afa-tsy ny orinasa DNA irery ihany. Ka ireo izay mily manao izany na mampiasa marika DNA dia menjeha lalàna manan-kely izy ireo eto amin'ny Madagasikara ary ny orinasa DNA dia hanenjika azy ireo koa araka lalàna velona. Ny antony dia mba fiarovana voalohany aloha ny mpanjifa izay mitako ny kalitao amin'ny DNA. Eo ihany koa fiarovana ireo mpiara-mononatoka ireo mpananjara mahazatra miara-miasa aminay ary indrindrandrindra fiarovana ny orinasa sy ny mpiasa rehetra izay miasa tao amin'ny orinasa DNA. Tsy miova ny kalitaon'ny vokatra DNA hatramin'izay na ny endriny na ny fofony na ny fiasany na ny vidiny indrindra ho an'ny bomba DNA. Azo atao tsara araka izany ny manavaka sy mamantatra ny vokatra DNA bomba tena izy sy ny hosoka raha ny fanazavana trany. Dia taratasy izy ity salama izao afaka miaintaka. Io zany izy ilay taratasy ity ilay produit tena izy efa imprimé zany. Raha jerena ihany koa zany ny atao anatiny raha mofonina ny fofony dia ity ilay manana ilay fofona manokana izay ahafantaran'ny mpanjifa ny produit DNA. Fa ity ilay produit tsy misy fofona ary tsisy principe actif ato tsy miteraka n'inona mihitsy ity raha ampiasaina.
ho an'izay manjifa anazy. Eo ihany koa ny filmage zany, ny filmage produit DNA dia filmage vita avy any amin'ny machine industrielle polypack zany ny fitsoina anazy, dia sahala amin'izao filmage. Ity kosa ilay vita osoka zany dia natao artisanal sahala amin'izao. Samy voasazy ny lalàna avokoa na ny mpanamboatra hosoka na ny mpivarotra hosoka tahaka itony, hoy ny avy eo anivon'ny ministeran'ny varitra. Tsy maintsy voasazy ny tompona ny olona tompony entana moa zany, tompony varotra moa zany hatreto izay tratra mitazona azy farana, tsy maintsy voasazy, tsy maintsy potehana ny entana ankoatran'ilay hoe nandeha voie judiciaire ny arahana hoe nandeha voie administrative. Vokatra vita malagasy manana ny maha-izy azy eo amin'ny ara-pahasalamana sy ny fikojakojana ny vatana no nahafantaran'ny olona ny vokatra DNA hatramin'izay. Vokatra DNA novokarin'ny orinasa DNA hatramin'ny taona 1990. Fa malalaka ny tsena ho amin'ny seha-piariana trondro eto amin'ny faritra Analamanga. Tsy maharaka ny tolotra ny tinady raha ny fanazavan'ireo mpisehatra. Misy amin'izao ny tetikasa ampina izay efa tsy ny vondrona Eoropeanina vola. Ionina saina. Anisan'ny seha-piariana iray malalaka ny fiompiana trondro eto Madagasikara. Raha ny hita eny an-tsena, tsy maharaka ny tinady ny tolotra antony mahatsara vidy ireo trondro ho an'ireo mpiompy. Toy ireto mpiompy trondro anatin'ny dobo sy antanety ireto eto amin'ny commune Antanety Bemazaza, distrika Anambohidratrimo. Ny fondrana ho fikambanana izy ireo ahafahana manatsara ny vokatra ary miompy trondro, karpa sy tilapia. Ny autorisation d'exploitation an'ny tsirairay amin'ireo zany dia ao anatin'le famokarana zana-trondro sy fanatafizana trondro matavy. Dia efa manao ny fiofanana fampanatizana sy fanatafizana daholo zany. Fa ny olana aminy zany dia ny fiovavan'ny toetrandro aloha ny olana lehibe. Rehefa tsy ampy ny orana dia ritra ny rano, betsaka ny orana dia tonga ny tondra-drano dia ny avandra eo andaniny. Ankoatra ireo mpiompy trondro eto amin'ny commune Antanety Bemazaza izay mahazo fiofanana avy amin'ny tetikasa ampina na ny appui au marché piscicole Analamanga izay tafiditra ao anatin'ny programme agro-civiculture autour d'Antananarivo fa tsy ny vondrona Eoropeanina vola. Raha ny fanazavana, mizara roa amin'ny ankapobeny ireo mpiompy trondro ho an'ny faritra Analamanga. Ao ireo manao izany eny an-tanimbary toa ny Ankazobe, Manjakandriana ary Arivonimamy. Ao ihany koa ireo miompy anatin'ny dobo toa ny eto Ambatolampy tsy mahafotsy. Misy ihany koa ireo mpiompy mahazotoana avy amin'ny tetikasa ampina. Efa misy aloha ny fampiofanana, misy ny fampianarana no izay isan-karazan'ireo fa ny olona mpisehatra ao amin'ilay asa fiompiana trondro dia mbola vitsy ka tsy maharaka ny tinady ny tolotra. Amin'izay ilay tsy fahampian'ny tinady izay dia miezaka izay. Izay moa mana fikambanana atao hoe Siloama, manana 70 hectares izay ary avaratra ary. Dia ireo mpikambana ao amin'ny Siloama ireo ihany manana tambary keo ato. Dia izao zany izao efa manao rizipisciculture. Ho fanampiana izay efa misy satria hita fa tsy maharaka mihitsy. Ny tanjona zany ho avy roeny ny vokatra isan-taona hatramin'izay no enjahana amin'ny taona 2020 indray. Mandray anjara amin'ny fepa izay tanterahana etsy amin'ny Kanjamaki manomboka ny alakamisy 30 volana May hatramin'ny rojona izao ireto mpiompy trondro ireto. Mandritra io fotoana io no hanehoan'izy ireo ny vokatra sy ivarotany izany. Fatotosa omaly ny andiany faefatra amin'ny etsika Madadog Show ho any Antsirabe. Tanjona ny tilina ireo karazana lika eto toerana hanomezana taratasy ara-dalàna azy ireo. Ivresara. Notanterahana tany Antsirabe omaly 17 ny volana May ny andiany faefatra amin'ny etsika Madadog Show, etsika karakarain'ny asimana ny association cynophile de Madagascar sy ny Biochem isan-taona ary tohana ny Kolo Tv FM. Antopisin'ny etsika ny fitiliana ireo karazana alika eto Madagasikara sy ny hanomezana taratasy ara-dalàna azy ireo idirany eo amin'ny livre des origines malgaches na ny LOM ihany koa zany. Ny tanjony tadiavinay zany dia rehefa mahatratra isa any amin'ny 2500 isa ihany ny lika voasoratra anaty boky dia moramora ny fidirana anatin'ny FCI, Fédération Cynologique Internationale. Zay ka izy indrindra manantsika mbola vitsany isatsika. Isa-taona io zay eo amin'ny 100 mahery eo ny alika évaluena dia mahazo reconnaissance ny FCI ary itsika amin'izao fotoana zany
zany a dia efa manana reconnaissance ny société centrale canine frantsay société centrale canine io zany manaraka le alika manana taratasy dia io manampy any asime zany hiditra ao anatin'ny FCI. Ny tombony mpandray anjara tamin'ny tsianjiany manaraka ity tazana teny an-toerana avokoa ireo karazana alika maro toy ny berger allemand, ny malinois, boerboel sy ny maro hafa. Ankoatrana ny Tsirabe, andalo any Toamasina ihany koa ny Madadokisho ary eto Antananarivo amin'ny alakamisy ho avy izao. Isan'ny manam-pahaizana momba ny alika avy any ivelany hanome fanofanana amin'ny fitaizana sy ny fikarakarana alika. Isany koa ny fitiliana, fampiratiana sy ny fifaninanana samihafa mikasika izany. Alohan'ny sarana dia avena aminao vaovao songadana tamin'ity alina ity. Mitoy ny fidinana ifotona ataon'ny filohan'ny Repoblika miaraka mpikambana ao amin'ny gouvernement hijery ny olona ny mponina eny fotony omaly nanatona ny vahoaka tao Morondava ny filoha. Nivoaka androany permis biometrika vaovao manaraka ny fenitra sy manaraka ny ika farany maimam-pony izany ho an'ireo izay efa nanana permis biometrika teo aloha. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity soranao nanaraka izany. Mandrosoa asina daholo. Maro karazana goût amnas, sara loatra zamiana amnas. Jutika diabet, bonjour. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. La 4G By Telma vous a présenté Ny Vaovao. Sardine trésor. Sardine trésor. Omelette be. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao.